fiadanana fahasoavana famondrapo no tononona iarabanantsika indray tratra sontianyuti ary tonga so anatin'ny sekolopitahina mino fa ho fifaliana sy fafinaritana hatranyindray no rahantsika eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra vavaka isika raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo mankasitraka sy misaotra ary mameo voninahitra anao tario izay amin'ny alalan'ny teny vangio izay amin'ny alalan'ny teny aoka hisitraka aoka hiaina aoka ho tonga fatakarana sy fahazavan-tsaina ao anatindray mba ahafahanay mampiatra-pahendrena ireo teny izay omenao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen. Anio manokantsika dia resaka ny lohahevitra nampitondraina ny lohateny ny amin'ny hoe fifantohana. Inona no toeran'ny fifantohana ao anatin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra? Andriamanitra tena te hahita ny fifantohantsika eo amin'ny fiainana. Ny Baiboly dia manome voambolana manambara ny fifantohana io amin'ny alalan'ny fomba fiteny hoe fanamasinantena, fanokana-tena. Izay midika ihany koa hoe ny dikany hoe mifantoka dia manokana ny rehetra eo aminao ho amin'izay hifantohanao, na ihany koa hoe manokana tsara izay hanananao mba hahazahoanao izay ilainao. Ny fifantohana ihany koa dia misy idirany hoe mionona na ihany koa mianina amin'izay misy, izany hoe tsy mitoditodika. Avy hatrany dia hiditrintsika amin'ny zavatra ambaran'ny Luka 5:22 zavatra nitenen'i Jesosy manambara hoe tsy misy olona mitana fangatariana ary mierika ka mendrika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Andika teny fototra izy dia manambara hoe tsy misy olona mierika na mijery any ariana, izay le hoe tsy mifantoka, izany hoe ny olona mifantoka dia mijery any aloha, tsy mijery any ariana fa mijery any aloha. Tsy misy olona ozy izy mierika mijery ny any ariana lava ka mipetraka tsara sy ilaina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ilaina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny olona anankiray rehefa mifantoka. Raha mahita fa ianao izay manaraka ity fandaharana ity dia amelona indray ny afo ny fifantohana ary ho tahin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fomba fiteny hafa manambara an'izany hoe mifantoka izany ihany koa anaty Baiboly dia le hoe amin'ny fo manontolo. Rehefa ny olona anankiray manao zavatra amin'ny fony manontolo dia mifantoka izy. Rehefa ny olona anankiray no manatanteraka zavatra amin'ny fony manontolo dia mifantoka izy. Manampy ny fiampitantsika, izany hoe miampita avy amin'ny faniriana ho amin'ny fahataterahan'ny faniriana ny fifantohana. Manampy ihany koa tahaka ny hoe manana projet ianao dia tianao tanteraka ilay projet dia misy passage fifantohana ihany koa takian'izay. Na ny fitadiavantsika n'Andriamanitra na ny fidirantsika ho isan'ny olona tadiavin'Andriamanitra dia hanampy be ny fifantohana. Mila mifantoka amin'ny zavatra atao isika, mifantoka amin'izay tenenin'Andriamanitra, mifantoka amin'izay andrasan'Andriamanitra mba ho ataontsika. Tsara isika mifantoka amin'ny asa fanompoana na ny andrenantsika, mifantoka amin'ny tokantrano izay nomen'Andriamanitra, mifantoka amin'ny asa izay nomen'Andriamanitra ho an'izay manana asa, mifantoka amin'ireo karazana toetra izay tian'Andriamanitra ho avoaka, mifantoka amin'ny anjara voatery feno voninahitra izay anendren'Andriamanitra anao, mifantoka amin'ny androany, mibanjina ny rapitso. Ny avitanao ny anjara voatery na ny destinia dia ny fanamasina sy ny heriny. Fa ny fifantohanao kosa dia miteny be ao anatin'ny fiasan'ny hery io sy ny fandrosoanao. Ny puissance dia manosika anao ho tonga faingana, izay le fanohanana nomeny pasteur Rodolphe hoe aingana kokoa ny fahatongavan'ny olona mandeha moto mihoatra noho ny olona mandeha bisikleta. Fa ny toeran'ny fifantohana kosa dia zao, rehefa mifantoka ianao dia tsy mijanonjanona any an-dalana, tsy milalao an-dalana. Eo zany dia fahitana sady fa ny milalao dia fahavalo ny fifantohana. Mahita fa manomboka amin'ity an'ity sady ho tonga ny amin'ny anjara voaterinao ianao ho tonga faingana atosiky ny herin'ny fanahy no sady tsy mijanonjanona an-dalana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Ny andisin'ny fifantohana dia zava-baovao. Ny amantarina fa mifantoka ny olona anankiray eo amin'ny zavatra anankiray dia misy zava-baovao ateraka ilay fifantohana, indisy anankiray izay. Raha mahita fa ho hita taratra eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy izay indisy izay satria zanak'Andriamanitra mifantoka isika. Ny zava-baovao mantsy dia mitondra famelombelomana, manapaka rotina sy monotonia. Mazava ho azy fa tena ilainy zany indrindrindra anatin'ny fotoana mety hoe misy zavatra mitranga sy miseho manidy tahaka ny tsy ahafahana manao zavatra maro amin'ny fijery maolona
fa rehefa tena ao anatinao ny fahafantarana fa ao anatin'ny fifantoana afaka manorona zavatra vaovao ianao de afaka ho kaseny zay zavatra zay de isy zavatra vaovao mitranga sy miseho eo fiainanao. Ny zava-baovao ihany de fanomboana vaovao. Ny zava-baovao ihany de mitondra fifaliana. Izany tsy mba faly rehefa mahazavatra vaovao, za manokana aloha tena mankafy ary mankasitraka ny tompo rehefa misy zavatra vaovao mitranga eo amin'ny fiainako. Deo tsika ijery hoe Andriamanitra ao amin'ny testamenta taloha hoe nifantoka. Nyvalina anie mazava ho azy nifantoka izy ary Andriamanitra ny fifantohana izy fa ahoana no ahitantsika ny fifantohany. Zao lambarany Isaia 43:19 naran Jesosy, indro izao efa nao zava-baovao, konketriny de efa miposaka zany, tsy alala zany fa nareo, eny anenefitra nanaovako lalana ary any amin'ny tany laoa no asiko ony. Andriamanitra miteny ny ao am-pony fa manana programa izy hanao zava-baovao. Ary eo no mahatonga antsika kristianina tokony sokatra fa Andriamanitra ny zava-baovao izy. Manantena ianao fa misy zava-baovao vomanao anao ary afaka ho asehon'Andriamanitra mora foana zany. Ao amin'ny Isaia 65:15 izy de manambara akeo amin'aran Jesosy hoe ary amela ny anaranareo fiozonana amin'ireo voafitoka ianareo ary ahafaty anao Jehovah Tompo fa ny mpanompony kosa de omeny anaram-baovao. Ao amin'ny testamenta taloha Andriamanitra de manambara fa anome anarana vaovao amin'ny mpanompony. Fantatrao hoe anarana vaovao omena amin'ny mpanompony io zanak'Andriamanitra. Salamy 43 Salamy 40 andininy fahatelo aminaran Jesosy ary nanisy firam-baovao teo ambavako izy de fideran'Andriamantsika maro no ahita sy atahotra ary atoky an Jehova. Andriamanitra de manisy firam-baovao eo ambavany mpidera sy mpikohaka. Zany rehetra zany de proof fa Andriamanitra de mifantoka ihany koa manao zava-baovao hatrizay mandraky androany ary manomboka androany rapitso sy mandrakizay. Ezekiel 36:26 de manambara hoe omeko fo vaovao ianareo izy fa na vaovao nataoko ao anatinareo esoriko amin'ny nofonareo ny fovato fa omeko fo nofo ianareo. Raha ampitaitsika fotsiny zao ny tany Egypte sy ny fampanantenan'Andriamanitra amin'ny tany Kanana ho an zanak'Israely de zava-baovao be ny tany Kanana. Jereo tsara ny tany Egypte mety ho tany tsara azo ambolena fa ao anaty fanandevozana. Le tany Kanana nampanantenana kosa de tany tsara lavitra sady miaraka amin'ny fanafahana, feno tendrombohitra misy loharano ary azo ambolena zavatra maro be dehibe, zava-baovao. Tany Egypte azandrano sy tongolo mifihinana zanak'Israely. Rehefa tonga Andriamanitra miaraka amin'ny programa mpanafahana de tondra dronono sy tantely. 2020 taona tantely ho aso ho anao aminaran Jesosy. Tany Egypte manao briky ny asa ary manamboatra tanàna ho amin'ny Farao. Tsisy karama. Zava-baovao sokafan'Andriamanitra ao an-tany Kanana kosa mamantana tanàna lehibe sy trano feno zava-tsotsy nangonina, tany mboloboka sy tany n'oliva zay tsy nambolena. Zava-baovao sady tsara lavitra. Deo tsika ijery hoe tahaka ny ahoana ny endriky ny sehony ny fifantohan'i Jesosy satria amin'ny maha-kristianina antsika de manara-dian'i Kristy izy. Mazava ho azy fa nifantoka Jesosy satria tanteraka izy sady modelo antsika. Ny fifantohana koa de midika fa tsy lany fotoana amina zava-poana, miasa araka ny tokony ho izy ny fotoana rehetra ary avitana zavatra tsara mampandroso sady mahasoa génération mihitsy aza ny fifantohana. Eneo amin'izany fa Jesosy mihitsy no niseho teo amin'izay dingana fifantohan'izay ary ianao indray no aseho amin'izany manaraka. Tsy onona fotsiny isika hoe Andriamanitra Jesosy tonga nofo fa ny andisy amantarana raha mifantoka na tsy ny tompo de rehefa tonga teto tany izy de nisy zava-baovao nentiny ve sa tsy. Ny fisehon'ny fifantohana de zava-baovao. Alohan'ny hijerentsika ny fiainan'i Jesosy de hijerentsika ny fomba nahatongavany. Ny nahatongavany Jesosy. Nefa nisy hatrizay de vehivavy momba niteraka, vehivavy antitra sy maty kibo fa mbola niteraka. Sara, Rebeka, Iana, mamany Samsona sy ireo vehivavy maro amin'ny testamenta taloha sy ny Baiboly. Fa zany hoe vehivavy tsy mbola nahalalala, virjiny, tsy manambady, nefa bevoka zava-baovao. Ny fomba nahatongavan'i Jesosy de fahagagana amin'ny alalana fisehoana fifantoha, zava-baovao be ny nataon'Andriamanitra. Hatrizay koa Andriamanitra de naka endriky ny nofo, niseho tamin'ny endrika ny nofo, zany hoe tonga amin'ny endrik'olombelona izy mamangy ny zanak'olombelona, tahaka ny tamin'ny andron'i Abrahama. Tela tonga tao amin'ny lahin'i Abrahama, tahaka ny tamin'ny andron'i Jakob, nitolona tamin'i Jakob andray alina. Fa ny nahatongavan'i Jesosy kosa de Andriamanitra mihitsy ny tonga nofo, tsy endrika fotsiny fa tena natiora mihitsy, zava-baovao. Deo tsika ijery indray hoe inona ny asa nataon'i Jesosy. Ny asa nataon'i Jesosy. Namatika rano tonga divay izy, tena vaovao be zany satria ny famantara-pahagagana zay naseho
tamin'ny alalan'ny tanao Moïse dia rano navadikarà tsy azo hoanina tsy azo sotroina zany hoe mbola tsy nisy impacta miditra ny naty vatana fa neny Jesosy rano tonga divay avy hatrany dia mamarana ny rahoan'ny fafambaraka senatra mitady hita tao sy ho tonga eo amin'le tokantrano vo niorona profo ny fantoka Jesosy nisy fahagagana vaovao nentiny izy nandeha ambony rano fahagagana vaovao na nyresaka résurrection izy dia nanao zavatra vaovao be dehibe Jesosy olona hoentina levina tao anaina nikasihany fotsiny trano vorona dia natsangan'le tovolahy Lazarosy efa nalevina 4 jours navoaka ny avaopasana zava-baovao naseho an'ny ray vokatry ny fifantohan'i Jesosy zany fampianarana vaovao misy fahefana nentina vaovao le fampianarana satria misy fahefana tsy mitovy amin'ny fampianarana izay nataon'ny fariseo ny fariseo mampianatra zavatra tsy ny ainana Jesosy manao sady mampianatra zavatra nananany noho ny zaraina dia reny izay ny ainy fa nisy fahefana ary teo ny herin'Andriamanitra nanohan'izany fampianarana zany Marka 1:27 Baiboly dia milaza amin'n'anaran'i Jesosy hoe dia gaga ny olona rehetra ka ny fanontany hoe manao ahoana re zao zavatra zao fampianarana vaovao misy fahefana zao ny fanahy maloto aza ny didiny dia manaiky azy na ny délivrance aza dia zava-baovao nentin'i Jesosy ara-pifantohana ny kapoaka dia voalaza fa fanekena vaovao amin'ny rahan'i Jesosy Luc 22:20 ary araka izany koa ny kapoaka rehefa vita ny sakafo dia hoy Jesosy ity kapoaka ity ny fanekena vaovao amin'ny rahako izay ahidina ho anareo Jaona 13:34 amin'anaran'i Jesosy didy vaovao no meko anareo dia ny mba hifankatiavanareo ary aoko tahaka ny fitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa ireo mirakla nataony sy naseho dia nisy zavatra vaovao tsy mbola natranga teo amin'ny zanak'Israely Jaona 9:32 hatrizay hatrizay dia tsy mbola rehefa nisy nampahiratra ny masony izay teraka jamba zany teraka jamba sitrany zany dia zava-baovao Matthieu 9:33 anaran'i Jesosy ary rehefa navoaka ny demonika ny teny lemona dia gaga nivoaka ka nanao hoe tsy mbola nisy ny seto zao tamin'ny Israely deo tsika ijerindray ny vokatry ny famonjena Romanina 6:4 amin'anaran'i Jesosy koa niarina levina tamin'ny batisa ao amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao Baiboly dia milaza ny fisian'ny fiainam-baovao Korotiana 4:5-7 naran'i Jesosy koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia voary vaovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo Efesianina 4:24 naran'i Jesosy ary mba ho tafianareo lay olona vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana Korintiana 1:5-7 amin'anaran'i Jesosy esory masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo io le hoe paty anaovana mofo tsy misy levure arak'izay tsy mahamisy masirasira anareo fa vovon'ny Kristy Paska ho atsika amen ny zavatra nytenen'i Jesosy Matthieu 13:52 narany tompo koa amin'izany ary ny mpanora dalàna rehetra izay nampianarina ho amin'ny fanjakan'ny lanitra dia samy tahaka ny tompotrano izay mamoaka avy amin'ny firaketany zava-baovao sy ela fampianaran'i Jesosy manazava eto ny amin'ny fisian'ny firaketana misy trésor ao anatin'ny olona ary ao anatin'io trésor io dia sady misy zavatra ela tranainy no sady misy zavatra vaovao enao io zany dia manana trésor ao anatinao ary ao anatin'ny trésor io dia misy zavatra antitra be ary misy zavatra vaovao inkeo azonao avoaka prinsipa amin'ny fanotronona ry havana mamoaka vokatry ny fanahy mamoaka toetra mamoaka toe-panaraka an'Andriamanitra mamoaka zava-baovao avy amin'le firaketana ao anaty mazava ho azy rehefa tsara fanahy ianao dia mamoaka zavatra tsara vaovao avy amin'ny rakitra tsara ao anatinao amin'izao akatiky ny pentecoste zao dia tiako fantatrao fa oziziny salamy 130 naran'i Jesosy maniraka ny fanahinao ianao dia ary izy ary manavao ny tareny tany ianao ny fanahy masina dia responsable ny zava-baovao ary zay mahatonga antsika rehefa tonga sakaizan'ny fanahy amin'ny fahafenony sy ny fahafenony hery dia tsy oro zava-baovao feno famelombelomana sy mitondra fanomboana vaovao isan'andro ny fiainantsika ny fanahy masina dia manosika antsika amin'ny hery manamora ny fahavitana destin ary fanahy masina koa dia miinspire antsika zava-baovao amelombelona antsika eny an-dalana sy tsy hahavery fotoanantsika eny an-dalana ny atao hoe zava-baovao ihany koa dia manatsara ny atao hoe zava-baovao ihany koa dia mandrosa any amin'izay mbola tsy hita manomboka amin'ity tia dia manantenahy ianao zava-baovao
manaova zava-baovao. Misy taona koa andriamanitra anatina tranga tsy takatry ny saina, matetika tsy tianao nefa tsy maintsy lalovanao, dia eo koa andriamanitra manokatra programa vaovao izay midika hoe tsara lavitra. Zay no mahatonga antsika misaotra an'andriamanitra. Ohatra, raha very asa ianao dia fantara ao amin'ny fanafa misy asa tsara lavitra ao anao ao aloha kely ao mifantoha tsara fotsiny dia misaora sahady melo amin'ny fotoana. Eo amin'ny sehatry ny business na ny asa, ny sehatry ny entreprise dia tadio fa ny zava-baovao vokary ny fifantohanao no misariky ny fifantohan'ny tsena ho amin'ny asanao. Aleo tsy misahirana mifaninana eo amin'ny vokatra na entana be mpanao. Aleo miazakazaka irery eo amina karazana vokatra tsy misy mpanao satria ianao no namorona azy. Telaza aminao ihany koa hoe ao an-trano ny fiainam-piankohonana dia tena ngeza be io zava-baovao io, na ho an'ny mpanao sakafo na ho am-pikarakara na ho an'ny ray mpianakaviana ny reny mpianakaviana. Aoka isy zava-baovao isan'andro sy isan-kerinandro ao fiainatokantranonao mba tsy ho tratra ny monotonie ny routine ny fiainantsika mianakavy kely. Reseo amin'ny zava-baovao io fiainana monotone ohatrany tsisy ninina mitrango io mifantoha ianao. Farany Andriamanitra mifantoka aminao. Hitantsika amin'izany fa rehefa mifantoka isika amin'izay nomen'Andriamanitra sy izay sitraky Andriamanitra dia misy zava-baovao fa tia misy zavatra tsara lavitra. Hoy ny Korintiana 2:7 amin'aran'i Jesosy, izay tsy mbola hitan'ny maso ary tsy mbola reny sofina na niditra tao am-pon'ny olona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia azy. Ao amin'ny fitiavana, rehefa maneho fitiavana an'Andriamanitra tsika, ilay fitiavana agape, dia Andriamanitra indray no lasa mifantoka eo amin'ny fiainantsika mamorona zava-baovao ao anatin'ny fiarahan'Andriamanitra amintsika. Ilay dingana andresaka anao hatramin'ny voalohany dia enao mifantoka mamorona zava-baovao amin'ny fiarahanao amin'Andriamanitra. Tia manaraka tokony hirosoantsika ity indray dia Andriamanitra mifantoka mamorona zava-baovao amin'ny fiarahany amintsika rehefa maneho sy mamoaka toetra fitiavana isika. Andriamanitra mifantoka manotrona izay mifantoka aminy. Fantary tsara fa avy amin'ny fanosorana ny idirantsika amin'ny fanotronana. Ao amin'ny fanosorana ianao no mifantoka dia miditra ao amin'ny fanotronan'Andriamanitra indray no mifantoka aminao. Ny définition amin'ny fanotronana anankiray ry havana malala dia 100% de concentration, 0% de distraction. Zato isan-jato ny fifantohana ary ohatra tsy misy foana ny fahavaribarianana. Fantaro fa ny lazany Amerikanina amin'ny fifantohana dia izy ireo tsy manam-potoana iresahana fiainan'olona, efa zatra mifantoka amin'ny fiainany sy izay hampandrosoana ny fiainany amin'ny tsaratsara kokoa. Ny lazany jiosy ihany koa amin'izany fifantohana izany dia ny hoe raha misy zavatra iriny jiosy ho azo dia tsy maintsy azo izany. Mahery izy, mahery miady izy. Io ilay nitafiny tamin'i Jakoba, Israel nitolona hatramin'ny farany amin'izay hetahita sy fandresen-dahatra ao anatiny tamin'izany amina zava-panahy. Ny jiosy ihany koa dia manana principe na spécialisation, mifantoka amin'izay talenta mety ho iray ananana izy, mijoro matianina amin'iny izy, fa tsy hoe mahay kely zavatra be dia be fa tsy tena mahay zavatra iray. Mahatsiaro ilay fampianarana sy fampahirizan'ilay pasteur malala anankiray izay hoe mahay zavatra kely fa tsy mahay zavatra anankiray ngeza be. Ianao zao tokony mahay be zavatra anankiray fa tsy mahay kely zavatra be dia be. Eo amin'izay ilay hoe fifantohana. Lasa médiocre mahafantatra zavatra maro fa nefa eto zao ny jiosy avy amin'ilay fahamarinana izay fantany mahay be zavatra anankiray. Izany ihany koa dia atao hoe fifantohana. Za manokana teo amin'ny fiainako dia nampianaran'Andriamanitra momba ny fifantohana io. Tsaroko tamin'ny mbola nianatra tamin'ny fahatanorano dia nanana faniriana nahita an'ireny logo na NBA ligue basketball américaine ireny, mahafinaritra tamin'izany. Tsy nampoiziko rehefa tonga tamin'ny fahalehibiazana toy izao nitaizan'i Jesosy sy nitarihany ary nivanginy dia lasa nomeny fahafahana sy talenta afaka namorona logo iny koa sy namorona zavatra vaovao mety mbola tsy nisy. Rehefa ao amin'i Jesosy tena omen'Andriamanitra ny opportunité afaka manao pratika. Misy aoran'i Jesosy ihany koa fa be dia be ny zavatra nampianariny amin'izay fifantohana izay. Amin'ny mahatompona andraikitra amin'ny fiderana sy fiankofanana asa fanompoana dia andraikitra no mamorona hira vaovao. Izay ilay hoe Andriamanitra mametraka firaham-baovao. Rehefa eo
ny fahafantarinao zay fahamarinana zay dia afaka amangy Andriamanitra. Dia misaotra an' Jesosy ary misy ira vaovao men'Andriamanitra antsika anatin'ny asa fantompona vokatra izay fifantohan'izay mety ho feokira mety ho tomokira amin'ireo karazana gadony maro samihafa ho voninahitry ny anarany ijoroka avolombelonety hoe io fifantohana io dia mamoaka zava-baovao eo amin'ny fiainanao amin'ny andavanandrom-piainanao. Mino sy matoky fa voatantsika voata tamin'ny alalan'ny fampaherezana sy fampianarana tamin'ity an'io ity raiso ny hery rehetra ao anatinao dia mifantohy ianao amin'izay nomen'Andriamanitra sy amin'izay azonao atao. Manasanao hivavaka marana antsika amin'izao fiarahantsika fampahery zao. Raha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo misaotra mankasitraka ny amin'ny teny eny tokoa tsy mendrika ny ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra zay rehetra mitoditodika ka miherikerika. Fona aminao zay raha misy endrika tsy fifantohana fa varimbarianina tafiditra. Vonina ny herinao anosika anay mba havitany zavatra amin'ny fomba tsotra sy amin'ny fomba aingana. Rehefa misy fotoana zay tsy mifantoka dia lasa milalao an-dalana, lasa very fotoana, lasa laniny favarimbarianina le fotoana zay azo avy amin'ny herinao. Eto ihany koa zay dia mifona ary misaotra melona mifamelan-keloka sy famindrapo iainga vaovao indray zay hifantoka amin'izay nomenao, hifantoka ao an-trano, hifantoka amin'izay vady aman-janaka nomenao, hifantoka amin'ny asa izay nomenao, hifantoka amin'ny asa fanomponana endrenao, mifantoka amin'ny ministère zay nomenao iaonana, hifantoka amin'izay révélation nomenao amin'ireo karazana fampianarana, hifantoka amin'ireo karazana teny fikasana nambaranao, hifantoka izay raha eo. Saotra betsaka amin'ny anara-mahery Jesosy Kristy avy Nazareta io zay mandresy manaraka ny fandaharana ireo manana olana ara-pifantohana fanako sy ravaka zany anaran'i Jesosy Kristy Tompo amanona ny fiadahanao amin'ny fahafahan'izy ireo mifantoka eo amin'ny fiainany. Vavaka ankoa raha io anaran'i Jesosy isy ny tananao mahery ara-panasitranana, ara-panafahana, ara-pahagagana amin'izay rehetra mety io ilay nizaniza mandre zao fahamarinana zao ambadiky ny fanekeny ampiatra vo hifantoka fotsiny izy amangy amin'ny hevitra ianao, amin'ny hevitra vaovao, amin'ny dimensiona exploit, amin'ny fitarana, amin'ny vahaolana, amin'ny anara-mahery Jesosy Kristy verina masina sy manan-kery avy Nazareta. Amen. Pisy daholo tainy Jesosy.